Bonsoir. Miarahaba antsika jiaby ô. Tonga soa ato amin'ny direct indray a. Bonsoir. Miarahaba antsika jiaby ô. Tonga soa ato amin'ny direct ô. Miarahaba tompoko ô. Manaova présent ze présent ato manaova présence. Bonsoir, miarahaba tompoko ô. Partager amizay mba samy mahazo ny mahasoa antsika olombelona jiaby, indrindra indrindra antsika vehivavy, fa mety foana koa izy ity na ho an'ny lehilahy ary. Bonsoir, tonga soa antsika jiaby ô. Miarahaba ô. Bonsoir. Partager vidéo tsika a. Manaova présent ze ao. Bonsoir. Fahalalam-pomba miarahaba moa e. Akory ialy mbola tsara. Coucou Liana, tena nadio be le tarehinao manja be. Misaotra tompoko. Ao tsara ve tsika? Partager basy vidéo izy koa ao tsara tsika ewa basy. Araka ny hitantsika zao, io tarehiko, io sorako. Dia raha mijery tsara nareo, io misy bouton anankiray mipoitra. Hitanareo io? Betizy amin'ny maha olombelona io. Tafinana sakay, dia iny ny vokatra ny sakay. Fa io tsy tavela eo mihitsy fa tsy maintsy efa hitako ny secret dia tsy maintsy ho asoriko mi disparaitre eo io miala eo. Dia za koa zany hampiseho anareo an'le video hoe tsisy fisolokiana io. Fisolokiana moa inona? Filtre. Hoe misoloky zany za fa nefany tsisy akory zay tarehy sitrana zany. Tena sitrana tarehiko ry havako. Izay isaorako an'Andriamanitra nanome an'le astuce. Ny prix-tsika gamme complet 80 000 ariary, traitement un mois dia efa mahita résultat. Dia le gamme tsika misy trait gamme hoe manala mony, manala tache apetraka ny mony, manala panda, manala an'le mangamangana amin'ny tarehy, Mahatanora lalandava, mampazava endrika le mangana sy maloka be reny. De manala an'le pli pli reny koa izy io. De io, tsisy filtre io tompoko. Ao, tsisy. Zao hitanareo zao. Io zao ny tache tache keliko, izay efa manomboka tsy ho hita tanteraka. Dia iny mony kely mipoitra anankiray amin'ny maha olombelona hoa, dia mipoitra tafinana sakay izany. Dia ho anareo koa izany izay manao traitement, aleo hijanona mihitsy ny sakay fa tena io ilay izy teneniko hoe izany hoa mbola mitsabo koa izao e. Tsy nanao perruque mihitsy za androany mba ho hitanareo hoe perruque koa moa mahatsara tarehy aloha dia isaorana an'i tantine Fabiola grossiste perruque et tissage manjifa an'ilay perruque sy tissage. Iny voloko e, ny fatorako e mampime kely. Fintiniko kely afara ato voloko. Tsisy fisolokiana, tsisy fisolokiana. Sao dia moko mbola hisy hiteny foana hoe misoloky fa izy ity hoa entiko hanampiana antsika jiaby izy ity ato. Fa izy ity tsy entiko andeha hameloman-tena na hoe hampanarivo anakahy. Fa izy ity no entiko hanampiana anareo. Anampiana anareo izay nanana aretina nitovy taminakahy, za tsisy mony fa panda fotsiny, causé par grossesse, de mbola mila mampiasa gamme ihany ve? Ein, le mampiasa gamme le misy mony be reny, de amizay tonga de efa maina le mony, de tonga de tsy mametraka tache izy na mametraka mangana na mametraka, satria indraindray izy io misy lasa mivadika panda aby. Ary de le olona manadio tarehy, manala an'le tache reny sy le panda reny zany, de le gamme masque mavo. Le savony fotsy anankiray efa vita anatin'ny emballage za anaka, de le savony fotsy, de le crème reto zany ho anao zay manana olana mangana, tache de grossesse na panda na tache napetraka ny mony na le mangana mivaly araka reny. Savony fotsy, crème ty mody jerena kely ohatr'izao boatiny, fa rehefa tonga aminao any izy de hitanao fa lalina be ty pot kely misy anazy ty a. Sariny fotsiny ty kely ty, fa le izy tena lalina be. De ty ny crème. De reto zavatra telo reto zany tsara miaraka foana. De ty ny masque atsika zany hoe raha anala panda, anala tache navela mony, anala an'le mangana be reny, de masque mavo, savony fotsy ary crème. Reto zany no 50 000 ariary na 250 000 francs. De raha gamme complet izy, de reto telo reto le voatononako teo, miampy an'le masque fotsy, miampy an'le tambavy anankiroa samy hafa ny asan'ireo fa mifameno, de miampy an'le savony sy samy hafa reto savony reto. Rehefa tena jerena, ray somary fotsifotsy, de ray somary mavomavo, ray fotsy, ray mavomavo. Zay zany le gamme complet manala mony, manala tache, manala panda, manala point noir, manala tarehy mangana reny. Fa anao rehefa mampiasa an'le produit, de ohatrany lasa mirajeunir, lasa mazava ny sora, mazava endrika. Za koa zao mitady solution amin'io manadio an'io mangana amin'ny maso koa, satria io zany efa aretiko efa ela izy io, fa tsy mety afaka izy io ato, mbola mangana. Fa ny anakahy zany efa ohatran'ny niainako amin'io, fa be dia be koa zavatra niessayeko fa tsy afaka tanteraka le izy. De ho anareo le mandefa message hoa, mety tsy ho voavaliko par détail antsipiriany mihitsiny zany ny hetahetanareo am'le hoe efficace ve e, tsisy effet secondaire ve e, de tsy maintsy reo ve miaraka, tsy maintsy izy complet ve e. Raha ohatra te hanala tache, hanala panda, hanala mangana, de analanala an'le mikerokerotra reny amin'ny sisin'ny maso amin'ny eto, de le savony fotsy, masque mavo, avy eo crème. Fa raha anao misy mony, de tonga de efa gamme complet, na misy point noir na matavy amin'ny tarehy le misy menaka be reny, de aleo tonga de savony, aleo tonga de gamme complet. Misy manala rida ve? Fomba fampiasa azy amin'le gamme azafady? Misy notice miaraka aminazy io any, de rehefa ohatra ka tsy mahafa-po anao le fanazavana anatin'le notice a, de afaka miantso, satria misy contact foana napetrako eo ahafahanao miantso anazavako misimisy kokoa raha tsy mazava aminao le fanazavana anatin'le notice. De zao hitanareo zao, miasa mafy ny ekipa mandefa ny fa fait maison a, fait maison reo, fait maison reo. Mbola ato amin'ny studio za io manomana ny colis commande-nareo zay andeha rapitso kokoa. Ny anahy panda, mangana amin'ny maso sy faritry ny orona mony, de le gamme manadio zany mety aminao: savony fotsy, crème ary masque mavo. Fa raha gamme complet zany izy: masque mavo, masque fotsy, crème. Savony fotsy sy savony mavo ary ny tambavy, ireo no 80 000 ariary na 400 000 francs ny gamme complet. Fa ny gamme manala panda, manala tache navela mony, manala le mangana amin'ny maso reny de 50 000 ariary, zany hoe crème, savony fotsy, avy eo masque mavo. T-shirt anao ty lay tiako e, io alay nampoina tarehy efa manify ve mety atao azy? Le tarehy manify aloha, zay mahatonga an'izy io zany tsy hoe zavatra anankiray de dolirina amin'iny, fa sady misy mitaiza anazy, mamerina hoditra anao amin'ny normal no mitsabo an'le lasa mena sy lasa may sy le lasa misy mangana sy le lasa misy tache. Zay zany le izy. Le izy zany zavatra fait maison ato an-trano zay, fa izy io liana mbô s'il te plaît ajanojanona zany, mijaly zay mpanjifa fa izy io liana mbô s'il te plaît aza ajanona. Aiza moa izy ty? Tsy hitako le commentaire. Mba aza ajanona zany e, mijaly zay mpanjifa mahafa-po. Tsy ajanonako raha ohatra mbola mahita akora naturel afako manome fahafaham-po anareo za. Fa olana kely zany le orana, rehefa tena manorana andro de lasa sarotra be mitady an'le akora, satria mila maina zany le zavatra rehetrarehetra, ohatran'ireny hitanareo amin'ny tambavy maina vao afaka atao ato, maina aty. Savony mila somary mila masoandro za am'le savony, am'le manampy anazy ho maina. Ohatran'izany koa ny masque rehetrarehetra, ankoatran'ny crème angambany tsy tena mila tsy mila masoandro. Manala an'le ohatran'ny volo kely fotsifotsy eo amin'ny orona sy ambonin'ny molotra. Volo tsara be le tarehinao zao, mila aza azafady, efa nandefa MP za. Anareo aza misalasala mandefa MP, de aza misalasala koa miantso. Coucou Liana, mety ho an'ny tanora 20 20 vavy koa ve, fa be mony sady be zavatra fotsifotsy? Za aloha tsy de afaka migarantir aho hoe mety amin'ny zaza ve le izy, fa 20 taona efa adolescente, donc tokony ho mety. Coucou Ampelasoa, tsisy tasy tarehy fa mba teo manjamanja fotsiny, inona ny atao? Asivo kerakera kely fa misy misignal vidéo de lasa tsy mety voazava le izy. Mbola bonne heure zao de ohatrany mbola tsy de maro nareo miakatra, fa bon, rehefa partage io de misokatra mazava am'le olona mpanjifa. Coucou Liana, coucou, tsara be tarehinao zao, mila za azafady, mandefa MP za. Eny tompoko, alefaso foana MP fa ho hitako rehefa avy eo. Coucou Liana, j'ai juste envie de te remercier pour samedi, tu taiza moa tamin'ny samedi? Trobaka indraindraiky ny tarehy de mitera-menaka malaky, sempoka, de lasa de le mahafotsifotsiny azafady. Olona ratsy saina koa misignal toy e. Ah, de olombelona anie de misy ratsy saina. Alohany tsy mizara an'le maso eto zany za, fa aloha signaleny fa sao de eritreretiny hoe mahasambatra anakahy angambany izy ity, nefa mba mahasoa ny rehetrarehetra izay manan'olana. Efa nandefa sariny soranakahy za amin'ny MP. Ok, jereko rehefa avy eo le MP. Coucou Ampelasoa, coucou lay e. Coucou. Madio sorako e. Raha te ho hadio tarehy ohatranakahy. Mila tohizana foana ve rehefa afaka ilay panda sa afaka ajanona? Le izy zany. Zay no tsara asiako fanamarinana kely a. Na atsika zany a, aza manaiky fitahan'olona satria zany question miverimberina ao. Zany mahatonga anakahy manao direct androany. Firy jours ony de efa mahita résultat? Efa nizara mataonany vao nahita an'ireo astuce reo, fa nareo zay anjifa, 1 volana de efa sitrana tanteraka. De rehefa sitrana de tsy atao matetika tsony fa atao tsindraindray. Rehefa hita fa misy tsy azoazo de averina amizay le izy. Zany tsy averina isan'andro fa mba averina kely fotsiny, de rehefa hita fa mahafa-po de ajanona indray. Ohatrinona ny gamme complet lay de manao livraison Majunga ve? De raha maka mbola hivarotra koa de misy prix spécial sa? Prix-tsika efa mora be lay neny e, tena hoe mora. Zavatra tena lafo eo de crème, satria crème marobe composition tena naisako saina nampidiriko anatiny. Fa raha reto zavatra majinijinika reto nefa mandaitra be aminao de 10 000 ariary tsirairay avy ankoatran'ny crème. De le fanontaniana, tsisy effet secondaire ve? Tena efficace ve? De mety tsy ho voavaliko iny, satria zao hitanao zao de efa témoin be mihitsy hoe efficace sa tsy efficace. Ny effet secondaire, de ny effet secondaire aloha de tsy azoko tenenina, satria hatramin'izao za mbola tsy afaka niteny aminao an'izany, satria izy mbola ny effet-ny aty aminahy de izy nadio afaka jiaby zay zavatra narirary tamin'ny tarehiko teo. Zay angamba ny effet-ny. Ny effet secondaire tsy haiko, mbola tsisy aminakahy izy hatramin'izao, de mbola tsy azoko tenenina. Le manala mony ohatrinona? Le manala mony gamme complet zany hoe 30 000 ariary ny crème, 10 000 ariary isanisany ny savony anankiroa, tambavy 10 000 ariary, ny masque 10 000 ariary isanisany, ray mavo, ray fotsy, de savony 10 000 ariary isanisany, ray mavo, ray fotsy. Azo tehirizina ela zany ireo? Eny tompoko, azo tahirizina ela. Eo atsika zay manao traitement, aza mieritreritra na ohatra noditra an-jazakely ka vadika hoe malama be na hoe miverina hoditra an-jazakely. Tsy hiverina ohatran'izany intsony kosa ny tarehintsika, fa madio. Ny tache izay mangana be sy mainty be teo iny zany lasa mandreraka anakany. Vidéo misimisy manala panda ve le nena? Tena feno manala panda, satria zany nisy panda teto amin'ny oroko teto, de teto amin'ny moloko teto, de teto amin'ny sisiny tarehiko teto. Fa raha tsy mijery anaka akaiky be ohatran'izao anao, tsy hahita anazy mihitsy. De ianao ve mahita hoe possible olona nantona anao hijery akaiky be? Ohatran'ny tsy fahalalam-pomba angambany zany, de mety misy olona tsy hanao an'izany kosa, tsisy olona hanao an'izany kosa. Ianao mihitsy ny ve no mandray an'le telefôna? Le fandraisana an'le telefôna ve no tena tadiavina sa le hoe mahavoavaly ny hetahetanao? Fa ny telefôna aloha hatreto de za mamaly anazy. Impiry ao anatin'ny semaine no manao anazy? Manao soin ianao isan'andro isan'andro a, manao traitement moa zany a, fa tsy hoe soin. De rehefa ohatra hitanao fa mijanona, fa tsy mangana be ohatran'ny teo intsony, de ajanojanona le izy. Fa io a, ny tarehy mitovy amin'ny zavatra rehetrarehetra, mila entretien, mila atao traitement, ohatrany hoe manasa lamba rehefa maloto, manasa tomobile rehefa maloto. De raha ohatra zany ianao anao de madio de hijanona tanteraka, de mety possible mba manao koa anao indraindray rehefa mba hita fa malotoloto izy zany. Zay aloha de tsara hazava eto. Manala panda ka zaho a, nisy panda tamin'ny tendrokoroko teto, de nisy panda tamin'ity molotro ty, ohatrany hoe volombava zany, de nisy panda koa teto amin'ny sisiny teto, de sitrana izy io. Be dia be ngamba ny sary niposteko tany amin'ny tarehiko nisy panda sy nisy tache sy misy mony be iny, de tokony efa havaly an'izay. Fa raha ohatra hoe mbola hoe tsy tena afa-po, de afaka miverina mijery ny page-tsika, de verifienao tsirairay le tarehy ny Liana izay nisy mony, nisy tache, nisy panda. Sy izao vidéo kely ataontsika zao ahafahanareo mijery hoe mampitovy ny afaka ve zavatra nanelingelina be tamin'ny tarehiko teo, tena aretina be teo iny. Coucou Liana Manalapanda, efa nijanona 15 ans teo amin'ny tarehy ve? Merci beaucoup. Ny anakahy zao mety teo amin'ny 2 taona teo iny, 3 taona teo, fa izy io e. Io moko zany a, alohan'ny nasitrana anakahy a, ampodiko matetika foana zany. Tsisy ze zavatra tsy nandramako. Kanefa n'izany de za sitrana io a. De io produit-ko io a, io produit ny LM Cosmétique zany hoe Liana no ao ambadika an'le LM Cosmétique. Fa nasiako anarana hafa izy mba tsy hifangaroan'le amin'ny maha artiste anahy sy am'le fanampiako anareo am'le resaka zavatra manelingelina eo amin'ny tarehy sy ny aretin'le tarehy. Fa Liana ihany no ao ambadiky ny LM Cosmétique. Prix Manalapanda 50 000 ariary na 250 000 francs. Crème 30 000 ariary, masque 10 000 ariary, savony fotsy 10 000 ariary. Reo telo miaraka reo zany no manala panda sy manala an'le mangana iny sy manala an'le ridarida amin'ny tarehintsika iny. Miara-lany ve ilay manala panda sy ny sa misy lany aloha? Io zany arakaraka ny fampiasanao anazy ihany, fa raha ohatra ka hainao mampiasa anazy a, de misy ohatran'ny tavela ary ny crème zao mety misy tavela, mety tsy laninao anatin'ny un mois akory ary izy ireo. Fa inona ilay manala panda azafady, de ohatrinona ny prix-ny? 50 000 ariary ho a le manala panda. Bonsoir Liana, ianao ve rehefa antsoina de mandray phone? Sy mila fanazavana zay avy aty Ambohitrarivo Anororo. Eny tompoko, mandray appel za ary manome fanazavana. Efa misy notice any anatin'ny produit atsika, fa raha tsy mazava de afaka miantso. Zany mahatonga an'le numéro navokako am'izay ahafahanareo miantso hanazavako momba an'le fampiasana anazy raha mbola tsy azonao. Zay le izy. Prix an'ilay manala panda complet 50 000 ariary na 250 000 francs tompo. Mbola mila aty Ambohitrarivo. Afaka mandefa MP na miantso mivantana, fa mbola nataoko mbola manao direct za de mbola tsy mandray appel a. De atsika zany a efa tsy mandray appel intsony, efa amin'ny 8 sasany farapitsy indray amin'ny 8 maraina indray vao manomboka mandray ny commande nareo izahay. Za moa zany. Zay le izy. De be dia be tsika aza mamita tena hoe raha mampiasa an'le produit de miverina ohatran'ny tarehina hoditra ny zazakely kosa. Zany aloha de tsy marina. Fa afaka le panda, afaka le mangana, afaka le tache a, de mazava tsara, tena hoe malandilandina zany tarehy. Tsy fotsy satria zao hitanareo zao za tsy fotsy be tarehiko, nefa mitovitovy amin'ny hoditra ny lokon'ny tendako sy tanako ny lokon'ny, mitovy daholo zany lokon'ny vatako sy ny tarehiko e. Zay. Kokoa tsy maintsy ampiarahana zany reo. Zay mihitsy zany no tena tiako hazavaina koa. Misy olona mieritreritra ah le crème ray foana. Tsy mety, manjary lasa tsy miaraka le izy, de lasa tsy miaraka sitrana anao, fa lasa hafahafa be zany mandeha ila zany. Prix manala panda sy mony gamme complet zany a 80 000 ariary na 400 000 francs. De mandefa amin'ny faritra zay a, de manao livraison koa zay. Nanao Tsy azoko tianao tenenina Jordan, fa resaka manadio Leslie Jordan. Manao diète koa ve Liana? Nanova régime alimentaire sa produit ataonao tamin'ny tarehy ihany no nahasitrana anao? Produit nataoko tamin'ny tarehy dia nisotro tambavy aho, dia misotro rano madio, rano madio, dia io tambavy io. Oui Rose, Rosela, afaka mandefa any amin'ny faritra zay, mandefa mihitsy zay. Coucou Liana, na panda efa ela be ve dia afaka azafady? Efa 5 ans zay tamin'ny mbola bevoka, tsy afaka jusqu'à amin'izao, merci. Tokony mahafaka anazy ho ahy io e. Za zany a afaka ny anakahy, dia za matoky fa afaka koa ny anao. Tokony mahafaka anazy satria le izy zany a, raha tsy mampiasa koa anao tsy hainao tsara hoe tena mahasitrana anao ve izy. De misy olona eo mividy any sao de avy any anatiko koa ary problème-ko ty fa. Raha naka an'le gamme manala panda sy le manala tache izy, de miteny koa izy hoe zaho ozy izy mba anina moa, mba hanao an'le tambavy koa indraindray avy any anatiko. Raha manao commande de 2 jours de tonga aty. Ny commande zao a, le commande rapitso, tandroany daholo niditra ny commande rapitso. De raha anao zany manao commande, tianao tonga aminao ohatra hoe raha afaka apitso, de rapitso anao manao commande, de raisiko de alefa le izy. Toy an'ilay manala tache complet, 50 000 ariary. Liana, manana point de vente ve? Manao livraison zay fa mbola tsy manana point de vente a, de mandefa amin'ny faritra. MP madama kokoa Liana, manala point noir ve? Eny tompoko, tokony mampiasa gamme complet anao raha manala anala point noir. Vita amin'inona ilay izy azafady, base-n'inona? Reto aloha naturel, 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 savony amboarinay a, création-nay ny savony a, crème ohatrany mitsabo aretina rehetrarehetra, tsy maintsy misy ny fifangaron-javatra fa tsy eo atoroko eto satria secret-ko zay. Za zany matetika miteny eto foana, na za sitrana hitanareo io, tsisy zavatra zay tsy nandramako ary tena vola be ny laniko. Karaha anareo zany anontany secret ny produit de mety tsy ho voateniko anareo eto satria tsy ho teneniko mihitsy fa izy naturel à 80%, ok, mba tsy havandesako satria rehefa hitsabo hoditra koa tsika, hoditra resaka eto, de tsy maintsy misy fangaro amin'ity crème ty zany zay zavatra zay, fa tsy ho atoroko le secret, fa raha fa te ho sitrana de mampiasa, de rehefa sitrana de isaorana an'Andriamanitra, de za mety tsy ho adininao mihitsy: "Ah, Liana nanao an'ity de sitrana za", de tadidinao fa tsy amin'ny mahaliana artiste fotsiny ny natsiarovana anakahy zany na mpihira, fa nasitrana ny tarehinao koa, satria nasitrana anakahy de mety possible hasitrana anao. Aza adino mamaly amin'ny tenaka. Ok, valiko MP na tsy voavaliko zao de zao fa mety maraina satria commande mitsofoka rapitso, raha afaka pitsy vao lasa. Coucou Liana, mahafaka tarehy menamena de afaka mandefa aty Amorondava koa anareo? Mahafaka, de mandefa amin'ny faritra zay le momba ny produit-tsika. Raha nahita sariko, raha nisavasava ny page ao anareo, de nahita hoe nisy aretina be mihitsy ny tamin'ny tarehiko, de zao izy hitanareo amin'ny face zao sitrana. Fa za tompoko de manana olana amin'io mangana maso zay tsy azo asitrika io, de raha ohatra izy hitanareo io, hita mangana masoko, de tsisy zavatra asitrikako io, fa io izy io misy bouton kely sakay na tonga an'io fitiavana sakay, de mi-compte be koa torimaso. Mila ampy torimaso tsara atsika satria torimaso koa zany mampamangana izy io rehefa tsy ampy. Fa te fa le famalinao question lay mahavariana anahy be mihitsy, tena hoe douce be ianao miaraka amin'ilay fiteny, surtout amaly hoe na afaka ny anakahy de tokony afaka ny anao. Tena marina mihitsy zany eo a, ka le izy manko no tsy manana assurance, de rehefa tsy matoky de aleo tsy mampiasa fa manjary lasa ohatrany hoe eritreretina hoe efa mahavaly an'le question anie le fanaovako direct e, de afaka manao comparaison a, mijery amin'ny mur-ako, misavasava mijery sariko. De afaka mijery sary mi-posteko ao, de am'izay hitanao le izy efa vavolombelona velona zao. Ataovy comparaison zao tarehiko zao, de ndana mijery mur-ako ao, savasavao sariko fa ao misy tarehiko misy panda, misy tache, misy mony zay. Mety haharitra hafiriana azafady indrindra? Ninona le mety haharitra hafiriana? Nena fa ny traitement aty aminakahy zany un mois tonga de efa garantie, fa anelanelan'izay fa sitrana anao, tapa-bolana anao mety fa sitrana, fa tohizana izy ohatran'ny traitement rehetrarehetra. Coucou Liana, efa misy crème na thé mampihena kibo ve? Non, zaho a tsy manao zavatra tsy miteny zavatra tsy haiko atao, satria na za koa raha anie mba te hihena fa tsy mety mihena, de efa. Reveko manja amin'izao fa efa vahan'aina koa io bebe taolana. Hafa hafa an'ilay nanaovanao tany amin'ny hitan'i madama, tsy haiko izay tena tian'i Tahiry ny aina manja tiana ho atongavana. Fa tsika eto izao miresaka nasitrana anakahy dia efa noteneniko hoe za no ao ambadika an'ity zavatra ity. Dia raha ohatra hoa nareo te hahafantatra dia izao ary izay mbola reo daholo ny korontana anay fomba fanaovana an'ilay izy. Tambavy, aiza moa tambavy iny ary? Manao emballage, mandray commande. Dia aleo ry Tahiry ny aina tsy manova zavatra satria tsika tsy miteny zavatra hafa fa miteny ny produit-n'i Liana. Ok? Za zao nanao ny anakahy an, tsy mijanona Antananarivo fa za olona araka ny fahafantaranareo anakahy Emma Vincent mandehandeha. Mandeha amin'ny faritra mafana jiaby iny rehefa manao spectacle misy fotoana ary adiny firy mitanin'andro. Fa izy io an, choix, safidy io, hisafidy anao hanao dia ohatran'ny teneniko foana hoe zaho aho tamin'ny alohan'ny sitrana dia nanandrana produit maro be satria te ho sitrana. Tsisy hoe garantie tout ça raha satria iray andro an'izay dia tsy ho sitrana mihitsy hoa za ty. Manja be foana e, na kely na lehibe. Merci Rondro Tiana Elie. Bonsoir Jasmine zanaka tsara tefy anao modia amizay fa tsy ao anao bonsoir mamako tiako ao. Prix an'ilay manala panda complet 250 000 francs, 50 000 ariary tompoko. Mety de ninakà zany azavaiko kely eto an, tsy voazavako teo anareo izay manosotra crème izay mampi efa nanjifa an, de alaina ho an crème de apetaka apetaka mipetaka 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 de rehefa avy eo izy efa tafipetaka iny de aparitaka amin'ilay toerana nametanana azy eny, de aparitaka amin'ny toerana nametanana azy eny, de aparitaka de aparitaka tsara, de aparitaka ohatr'izao. De rehefa vita iny de miverina alaina indray mandeha indray, de raha ohatra hoe eto misy an'ilay panda, ohatran'ny nenakahy zao an, teto nisy ny tache-n'ny panda teto, de tetiko, de tetiko, de tetiko. Dia nalaiko an, dia napetako petako amin'izay rehefa vita le hosotra amin'izy jiaby iny. Dia tsy ahosotra intsony iny fa apetaka fotsiny ohatran'ny hoe raha amin'ny orona eto dia ohatran'ny hoe volombava. Amin'ny molotra manko e, dia amin'ny orona koa ohatran'ny hoe dia ohatran'izany koa teto. Tsisy intsony za eh, afaka izy io. Iny misy mony kely iny. Iny zao asiako an'le crème iny rehefa za aloha ny hatory. Dia maina io fa tsisy androny intsony io avelako hihitatra be eo. Fa valio MP azafady merci. Dia raha ohatra hoa nareo liana dia afaka mitsofoka amin'ny MP nareo. Fa raha vao hoe fanontaniana be fotsiny dia tsy ho voavaliko amin'ilay antsipiriany ilainareo ilay MP. Zany mahatonga eo foana satria amin'izay rehefa tsy mazava any anatin'ny MP le fanazavako dia mba eto amin'ny vidéo nareo miverina mitsidika sady mangala maka toky hoe tena sitrana liana fa tsy le hitanareo ahogo zany dia atory. Ohatrinona no mahazo azafady raha ohatra ka manala mony, manala point noir, manala menamenaka amin'ny tarehy dia gamme complet 400 000 francs na 80 000 ariary traitement io un mois an, fa tsy hoe un mois anao vao sitrana fa anelanelan'ny un mois anatin'io iray volana io anao sitrana fa ohatran'ny zavatra jiaby traitement ny anarany dia Mampikiraka volo be. Traitement zany ny anarany dia tohizana traitement-tsika dia rehefa sitrana dia tsy manao isan'andro intsony fa manao tsindraindray. Dia antsika hoa aza manaiky voafitaka na mamita-tena hoe hiverina ohatran'ny hoditra an-jazakely fa za hitanareo io mbola anatin'ny mitsabo. Mahagaga anakah izy ity tsy hita. Misy kely. Kely. Misy kely. Fa rehefa mijery anao ohatran'izao olona vao mahita anao hoe iny e. Zay le teneniko hoe tsika tsy tsara mifamitaka na mamita-tena hoe lasa miverina ohatran'ny hoditra an-jazakely de hoe tsisy défaut mihitsy eo. Fa izy kosa aloha de izy hitanareo zao. Tsy ohatran'ny teo intsony io. Mba hitanareo donc sariko niposteko any iny. Dary makoa ty. Makoa malandy. Mangana amin'ny masoko ity ndraiky izy ity fa iainako amin'ity fa tsy akako lagy intsony fa za koa mba fa maro ny traitement nataoko taminazy ity fa mbola izy io. Fa ny traitement nataoko tamin'ny tarehy iray manontolo tamin'iny narary iny zao izy hitanareo sitrana. Misy contact tsika zay ho an'ny mitady fanazavana fanampiny. Afaka mandefa MP zay handefa commande na miantso direct koa zay manana crédit ka hanao commande raha ohatra tsy maharitra tsy mahandry an'le valin'le MP. Tsara ty ohatran'ny lasa tady zazazaza tary zany tarehiko. Iny e. Bango, inona moa ty bango mipetaka fa tsy bango piso, bango mipetaka. Karaha ny zanako sahady, karaha Milena. Zay donc fanazavana e. Tsisy fanontaniana fa raha tsisy fanontaniana dia averiko ny gamme complet 400 000 francs na 80 000 ariary, mandefa amin'ny faritra zay ary manao livraison fa mbola tsy manana point de vente. Ny atao hoe gamme complet dia mitsabo an'le olona misy mony, misy point noir ary tarehy matavy. Izany hoe izy mifangaro ao: crème ray 30 000 ariary, savony fotsy 10 000 ariary, savony mavo 10 000 ariary, masque fotsy 10 000 ariary, tambavy 10 000 ariary. Ny fitambaran'izy enina reo zany no manome 400 000 francs, dia ny prix presque 10 000 ariary ankoatra ny crème 30 000 ariary. Anatin'ny un mois zany ianao, tsy mahatratra un mois dia sitrana tsirairay mihitsy. Dia ho anao izay hanala tache navelan'ny mony na panda na mangana valiarika, tache de grossesse, dia ny gamme anao zany dia le 50 000 ariary na 250 000 francs, dia ny crème, masque mavo ary ny savony fotsy. Reto telo reto zany dia efa mahafaka an'izay traitement un mois, fa ny mahasitrana dia eo amin'ny tapa-bolana eo zay angambany. Fa mihena toerana ohatran'ny fenanitra tsika satria mety mbola tsy ao, mbola tsy tena mbola miconnecte ny olona rehetrarehetra, mety lasa loha kely ny direct. Dia zay sy zay ka aza misalasala miditra MP na miantso direct ny numéro zay efa nipostena eo. Ho anao zay tena tsy afa-po fa te haka toky tsara dia andana miverifier indray mandeha mijery page ny Liana fa ao misy feno tareko zay feno mony, feno tache, feno misy panda, dia ampitovizany ny vidéo hitanao zao fa na ho asiako filtre zany ara io tsy misy, tsy possible, tsisy filtre io, naturel, tsy miperika mihitsy za amizay hitanao tsara le défaut-ko satria tsisy olona parfait fa misy défaut jiaby antsika jiaby. Sao de hoe fitan'le manao perruque de lasa manja be foana nefany tarehy ratsy be. De io izy io tsy nasiako perruque satria perruque mahamanja zay. Isaorana ny tantine Fabiola, grossiste perruque et tissage, mamatsy hatrany ny tafitrano tsy mitete ho anay mpanakanto, ho an'izay tia mitafy perruque koa. Dia mbola isaorako koa tantine Fabiola fa mbola ho posteko eto sarin'ny kasikety tsara tarehy be nentin'ny tantine Fabiola nenaka, commande spéciale Liana le izy. Liana zany tsy mijery tarehy direct fa tonga dia mandeha amin'izao. Ah. Ka le nasitrana anakany eo any zarako e. Ka raha hitanao fa mitovitovy tamin'ny nenaka problème anao dia tokony hasitrana anao. Ao, zaho hoa tsy esthéticienne na nianatra nandeha nanao dermatologue fa le nahasoa anakahy zaraiko, dia raha hitanao fa mety hahasoa anao dia manjifa anao. Ohatran'ny nataoko nandeha taty nandeha tary fa tsy nifidy intsony fa nampiasaiko jiaby. Farany za poah tonga amin'ny lahasitrana anakahy. De misy ara olona ao misafidy mandefa sariny: "Ah, ohatran'izao tarehiko ato." De za amizay miteny: "Ah, ohatrohatran'izao ty zany mety amin'io." De zany le azavaiko hoe samy hafa izy ireo. Misy izy ireo natao spécial ho an'ny manala panda, manala tasy, manala mangana sy tasy navelan'ny mony. De misy izy ireo tokony tsy maintsy hiaraka, satria ny mony rehefa ohatra ka maina, tsy maintsy mametraka tasy. De manala mony zany izy, manala point noir, manala an'le tarehy mendy be, feno gras be iny, sady manala an'le tasy rehefa avy eo. De amizay tonga de miaraka sitrana le mony sy le tasy, fa tsy hoe mitsabo mony de avy eo indray vao hitsabo tasy, de avy eo amizay lasa lava be ny fotoana vao sitrana anao. Zaho a tsy manana astuce minceur, satria nazara mba mitady, fa rehefa hitako tsy nentinena za, de mionona am'ty vatako ty, satria fa vanaina ny anaka, taolana mabe taolana zay. Fa mandra-piona indray amin'ny fotoana manaraka indray tsika manao direct. Miezaka miverina manao direct foana, manazava anareo zay te hanjifa sy zay liana amin'ny fainy LM Cosmétique, liana ao ambadika ny LM Cosmétique sy ty produit ty, fa tsy publicité fotsiny akory, fa tena hoe za liana no nanamboatra, namorona ny astuce zay, fa tsy hoe sitrana mony vo sitrana tasy, fa tena za nanao an'ity, fa tsy publicité ao. Ke za moa zany zanako afaka avadika haja fotsy za ton ilanao e. Ah, zala gaga mihitsy za amin-dragnahary, fa Zagnahary anie zalahy nataony narary za iny, avy eo sitrana, de amizay hizaran'le raha nasitrana anaka aminareo, fa tsy hoe za nandeha nianatra, nandeha nianatra nanao dermatologue na nianatra esthéticienne, fa zavatra nahasoa anakahy hoa azavaiko matetika, de zaraiko aminareo. Karaha anao zany ho mainty be, de olo tsy ho possible lasa fotsy be, fa sitrana fotsiny ny tarehinao, de mazava ny endrikanao, lasa tany tanora tsy mety matoy, tsy mety antitra karaha anakahy anao. Zay anie le izy.